Mahatsapa tena tokoa aloha zareo mitondra ny anjara biriky satria manampina ankizy manentana. Na dia ankizy ary aho dia afaka mampandroso ao Madagasikara. Zahako ihany koa ny tandronan'ny zionanay ary ampahafantariko ny ankizy rehetra namako hoe zo tokony hananantsika dia zao avy. Zany mbola tsisy andraikitry be amin'ny firenena zegny. Maha tanora anahy dia afaka mampandroso ny firenena satria ohatra hoe any ambanivolo da afaka manentana hoe andray aman-dreny hoe tsy andefa anjanany any ambady aloha ny fotoana. Mba tsiaro mpandray anjara amin'ny fampandrosoana any Madagasikara aho satria izahay dia manao émission fanentanana zany eny amin'ireny haino aman-jery reny.